Bonjour ly neny, ha filaharan-kevitra am score-nareo androany, andro la mafana biby. Ka feno parasite lahy. Nao tsy ampela toy. Iha valia tsy nanao star fa nala vonjimaiky iha toy, sauvage mare. Eka nalany valina vonjimaiky. Iaho, iaho ty sipany Manahira Robert lahy. Tsy vitan'olo kasikasy lava zao. Iha zany Belinda Belinda agnatin'ny repertoire ao e. Tsy Belinda Belinda anao zao fa Belinda future madame Manahira Robert. Ok, iha zany sipan'ny valiko. Neny, iaho ly tsy hialy aminao. Tsy amizao fotoa zao ly ty heliako aminao Neny. Robert zao nanao crise cardiaque i Tamaria. Dokotera roa la mivolana tsy hay na ho maty na ho velo. Kosy viliko atoratorakinao ty aho ho azy aby Neny. Aleoko lahy tsy mialy. Oh, tena tsy fotoa helia vatany ly zao Neny. I niala tokatranonay tamy hariva eh. Tsy raha nagnahy. Mahagaga kely izao. Oh. Iaho kely atseriky fa ela zany nareo ro niaraky. Oh fa mantao. Ngalaky repos ly aho. Tokony hifanao rendez-vous ly tsika roa eh. Mba miaraky mamonjy azy lahy. Rendez-vous tsika roa eh amy poste de police agny. Maro eh, maro ty temoin fa nahare fa iha sipan'ny valiko. Tsy hainao fa sazin'ny lalàna kay raha manao zao? Mamela heloko tse ly nena, ia va ly hopitaly misy Robert-ko zay. Iaho ampela ty eh. Iaho tsy raha mon père du vendredi aho kay kofesy kofesy ka hamela helokinao eh. Am police agny manao confession fa tsy amiko atoy. Robert anao zao tsy marary tsy andopitaly. Antrano ao Robert anao zao fa zaho eh. Tombony Robert anao zao ty raika aminy eh fa ampasa agny. La iaho toy moly antrano agny ampiako Robert anao zao hifindra ampasa agny kay tombony faharoa eh. La mandehana magasin chinois iha na karana eh. Agny aho mividy lamba mainty. Ao am prison ay aho misy sao Robert anao zao eh.